Malahelo anio, nefa matoa 250 ty anio. Zany madika amin'ny vaza malahelo anao. Zay ka ty fa namangy lanitry. Namaintina hanorana de zahapelo anao. Fa matoa nanorana ty vazo ty anio. Zany madika amin'ny vaza malahelo anao. Tsy misy tokony atahorana satria efa nilatro ny fandorana. Matoa mbola ela ka aza hiavonavona napetaka zaho. Misy tokony atahoranao satria efa nilatro ny fandorana. Matoa mbola ela dia mbola tiana ka aza hiavonavona napetaka zaho. Mozika iondanako ilainovan'ny isan'andro mila ampisaraka. Ianao le tsy maintsy hoentiko amin'izay lalana andehanako na ty tongotra na bikilady andehanantsika miaraka. Mbola be dia be ny akamako ny foko tsy mba tery ohatran'ny malaka mafa ny fitiavako anao rery. Aza mba manao an'io tolory anany tanana fa zana hiodina kaiza no azoko ifapahana. Ka sipa koatranao n'inon'inona toetranao iriko mba hisy daholo izay tontolo itoeranao ka lisa sipa koatranao n'inon'inona toetranao. Eno reveko milay e izay ka tio fa namangy io lanitra io. Namaintina hanorana dia zahapelo anao. Matoa nanoratra ty vazo ty ani. Za madika amin'ny vaza malahelo anao. Tsy misy tokony atahoranao satria efa nilatro ny fandorana. Matoa mbola eo dia mbola tianao ka aza hiavonavona napetaka zaho. Tsy misy tokony atahoranao satria efa nilatro ny fandorana. Matoa mbola eo dia mbola tianao ka aza hiavonavona napetaka zaho. Zaho manana ny ditra, mila mahay mandefitra na bandy ianao na sipa. Tandremo sarobidy ilay minitra, iarahana eo akaikiny ka aza dia masiaka.